Mirahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, dia mbola ankafalinina indray no hihaonana aminao hanorana anao ny fandaharana mety ho toetry ny andro ary amin'ity anio ity. Mahakasika ny izay toetry ny andro izay hatrany aloha izany dia mbola hita taratra hatrany ny fisian'ity rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy ity. Raha ho an'ny rahampitso manokana aloha izay dia tena hita somary misongadina, izany hoe mbola hisy ny zavon-tany ary ny maripana ambany indrindra izay somary tafalatsaka ambany no tena hisongadina ato anatin'ny 3 andro manaraka. Ary tamin'ity anio ity izay dia efa nisongadina hatry ny omaly, mbola hisongadina ao anatin'ny 3 andro manaraka mankatsiatsiaka ny vao maraina izany amin'iny afovoan-tany manontolo iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia misy araka izany ny zavon-tany na hoe ny andian-javona ny vao maraina hatrany. Somary mandrahona ny aty amin'ny faritra Sava, Analanjirofo sy ny Toamasina aty. Torak'izany ihany koa moa tsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ankoatr'izay dia mbola mibahan-toerana hatrany aloha raha ny masoandro mibaliaka. Mahakasika ho an'ny vinavina ho an'ny tolakandro, ho an'ny toetry ny andro rahampitso kosa indray dia maina saika manerana ny nosy amin'ny ankapobeny aty amin'ny manodidina ny morontsiraka Analanjirofo sy Toamasina ary ny faritra Sava aty hatrany aloha dia mandrahondrahona ny andro, torak'izany ihany koa mandrahona mety hanana tandrifindrahona aty amin'ny manodidina ny Taolagnaro aty. Mikasika ny maripana dia araka ny nambarantsika teo, somary tafalatsaka hatramin'ny 2 degré celsius izany aty Vakinankaratra aty ny ambany indrindra ho an'ny rahampitso maraina. Aty amin'ny ilany afovoan-tany dia manodidina ny 8 degré celsius izay ambany indrindra izay. Ny ambony indrindra kosa dia 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Aty amorontsiraka atsinanana 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra ary ny morontsiraka andrefana 25 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Raha ny mafana indrindra manerana ny nosy kosa no jerena dia mbola mahatratra 33 degré celsius aty Maevatanàna aty. Toy ny toetry ny andro any alakamisy kosa indray dia somary mahazo vahana kely ny tsokan'ny alizay. Noho izany dia na ny maraina na ny atoandro dia somary manjombonjombona hatrany aloha raha ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Manorana avokoa ny morontsiraka atsinanana manontolo rehetrarehetra iny. Mbola misy andian-javona ihany ny vao maraina aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Mahakasika ny maripana mifanaraka amin'izay moa izany ho an'ny alakamisy dia somary nidina ny ambony indrindra ny aty amin'ny afovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius. Mbola mangatsiaka hatrany ny maraina, 3 aty Vakinankaratra aty, miakatra 8 sy 10 aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ankoatran'izay Vakinankaratra izay aty amorontsiraka atsinanana kosa indray dia 22 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny ambony indrindra, raha toa ka 23 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Any Mahajanga kosa no mafana indrindra raha ho an'ny alakamisy, 34 degré celsius. Amarana ny toetry ny andro ho an'ny zoma dia somary mbola mahazo vahana hatrany izay tsokan'ny ala izay mandrahona hatrany iny latsahan'ny afovoan-tany iny. Mety arahana erikerika izany ho an'ny iny latsahan'Analamanga sy Vakinankaratra sy Amoronmania. Ahitana orana malefaka hatrany ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra iny. Any aty andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana voavinavina raha ny zoma dia somary manodidina 22 ka hatramin'ny 25 izany ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny aty amorontsiraka atsinanana kosa 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius, 23 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra dia 33 degré celsius, mbola Mahajanga hatrany aloha no ahitana izay. Mahakasika ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra kosa indray eto Antananarivo renivohitra. Antonony aloha amin'ny ankapobeny tany fanoton'ny rivotra teto Antananarivo renivohitra. Raha ny manodidina ny fetran'ny OMS avokoa aloha ny refy rehetra voaray. Raha ny toetry ny androntsika, ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy araka ny nambara teo moa no jerena dia vinavinaina hijanona antonony hatrany aloha amin'ny ankapobeny izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay, izany hoe somary maloto kokoa izany ny rivotra. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.